Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy, folo janoary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 11 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila tohizana hatrany ny fahamailoana ho anareo mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona amin'ny vao maraina. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kapoho. Hanorina tandrifin-drahona mety harahin-kotroka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Itampolo. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona kapoaka any amin'ny tanjona vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny vao maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa ny atoandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.